Manolotra ny arahaba ry tompokolahy. Manolotra ihany koa ny arahaba tompokovavy. Ataontsika toy ilay masoandro miposaka avy any atsinanana ny fiarahabana. Sady manome hafanana no manome hazavana. Ary izay avo ihany no tranga aloha. Rehefa sahala amin'izao tokoa dia anjaranay avy aty no mitondra ny fitenenana. Nefa na izany na tsy izany aza, sanatria aminay ianay itony fiantsoana tsahadita. Avy dia tenda. Sanatria aminay ny anao toy ny donak'afo Analakely ka avy dia ambovonana. Na inona tokoa mantsy fitiavana hadio, inoako fa ravitoto tsy fanasy. Na maranitra tahaky ny inona aza ny antsy, inoako fa ny totokena tsy fitetika. Na misy aza ny zavatra tiana ho resahina eto ambanin'ity trano ity dia tsy mety ny manontany. Ny mpankahafy tokoa mantsy no mbola manatsafa raha hiditra ny tokonana, ka na dia efa hita fa midonaka zao aza ny tapenaka dia mbola manontany ihany. Aleo manontanintany foana ihomehezana toy izay manonao foana hitezerana. Ka hoy izay manao hoe, Efa eto ve ireo angady mahatapak'ahitra? Eto ve ireo antso marobilina ahafahana manao resaka? Raha mbola tsy eto izy ireo dia fantaro fa zanaky ny fanantenana izahay. Fantaro nefa fa ny andrasoandraso mahavery dia. Raha efa eto kosa izy ireo dia angamba ny ataoko fa efa ora sy fotoana izao ahafahantsika manohy ny dinidinika. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy. Tsy hainay tompoko ny tsy hamaly ny rindranteny izay nataonareo teo fa nararakivy izay voalaza teo. Izahay moa tsy dia matavy resaka loatra fa jendrina ka dia misaotra saotra amin'izao fitiavanareo tonga manome haja ny tokantrano izao. Efa nambolenay ry izy mianakavy ny aviavy andrasanay ny fiavianareo. Efa nambolenay ny tanatanana afahanay mitana anareo ka raha ny ray aman-dreny mahatapak'ahitra, ny antso mariry bilona, ny andeha handrahona ny fianakaviana dia efa ireo izy ireo tompoko. Izay moa tompoko tahaka ny sapa-boaloboka. Misovetsaka atsy misovetsaka ary ka feno anay ny lafy vato fa mahazo miroso amin'ny dinika nareo tompoko fa efa vory lany eto izahay. Misaotra tompoko lahy. Misaotra tompoko vavy. Eny ary tompoko lahy sy tompoko vavy, sotisotika hono ny andailofo, rimorimo ny andiam-boromanga, azo lazaina fa manitra vonifanja re ny sioka ka mahatsara vahiny ny eto Ampandrana ankehitriny. Ny voalohan-teninay dia ny fisaorana an'Andriamanitra satria noho ny fitiavany sy ny famindram-pony dia tafavory lalina eto isika mianakavy ary afaka mifanazava tahaka izao. Isaorantsika ihany koa Izy satria noho ny fitahiany dia nomeny ilay voalohan-karena dia tsy inona izany fa ny fahasalamana ka ahafahantsika miatrika ny adidy aman'andraikitra izay efa napetrany amintsika tsirairay avy. Koa raha misy ny saotra, raha misy ny dera, raha misy ny laza sy ny voninahitra dia ho atoditsika ho azy irery ihany izany. Manarak'izay dia misaotra anareo izahay satria raha nihaody izay dia novalianareo, raha nandodona izay dia novahanareo. Tsy navelinareo nanao antso an'efitra e, tahaka no namaly ahy, na nanao antso am-bodirina ka nanao izay tsy fandrenesana. Fa noraisinareo, nampandrosoanareo amin'izato trano madio sy milamina tsara. Ary hitanay sy tsapanay a, fa fo ravoravo a, sy endrika miramirana a, no mandray anay ankehitriny. Ka dia isaorana sy fankasitrahana feno anareo no atolotray amin'izany. Na dia efa nampandrosoanareo ary nefa izahay, dia sanatria hanao tahaka ny fomban'akoho ka tsy tokan'ny atao ambany soa, ka dia. Tonga dia antsapy eny am-pitoeran'entana. Noho izany, noho ny fanajana sy ny fitiavana lehibe nataonareo ahy, dia manolotra sahady izay aty am-piandohana, ny voa vavahady, ny voa varavarana ary ny dika tokonana atolotray am-panajana feno tompoko. Manaraka izany tompoko ny tanàna tokoa no misy ny mponina, ny fonenana misy ny tompony ary ny toerana manana ny hasiny. Noho izany izay aho dia manolotra ny hasin'ny lalan-kombana, ny hasin'ny vohitra, ny hasin'ny lapa ary ny hasin'ny toerana izay nomenareo anay. Atolotra am-panajana feno tompoko. Manaraka izany na dia tsy hanambara ary izahay dia milaza miara-mahita isika. Araka ireo dinidinika nataon'ireo telo aman'efatra tany am-boalohany dia misy ny dinidinim-pitiavana sy resadresaka handrindrana ny fihavanana. Zay reto le hanao tahaky ny tao katsaka ladino mba hifanantona, mifanatona mba hifamatotra. Noho izany, alohan'ny tena hidirana amin'ny resaka sy ny dinidinika dia manolotra izahay ny vaky volana. Misy ny teny hoe ny vaky lela na ihany koa ny atao hoe vaky resaka. Manaraka izany ny resaka moa izany raha tsorina aminareo dia resaka fanambadiana no ataontsika eto. Izany fanambadiana izany amintsika Malagasy dia zava-pady. eo amin'ny fiarahamonina. Ka dia manolotra izay an, ny ala fady ho an'ireo olom-pady rehetra tompoko an, atolotra ahy an, fitiavana feno. Manarak'izay an, dia ny tovolahy hono raha te ho rangahy dia mila manaja ny anadahy. Dia manolotra ihany koa izay an, Ny tapi-mason'anadahy ho an'ireo anadahin'ny zatovovavy. Manainga fanajana ny anadahiny anankiray. Hainy ny fandraisana daholo. Eny ary tompoko a. Zay aloha no azo ambara amin'izay ataontsika hoe savahandro nanazarana ity ary soridohan'ny lalako mba katsanga esotsika any amin'ny dinidinika manaraka. Ka dia ny hamarananay azy dia sitraka tompokolahy, telina tompokovavy. Dia mbola mamerina fisaorana ihany izahay tompoko. Sambatra raha samy farihy hono ny eny Anosy eny fa na dia angonan'ny fako sy ny maloto aza tsy mba ilanin-droa ny anjely volamena fa androany ary izy mety mbola andefasana komanda. Tsy hetsika raha samy kianja kosa ny eny Antsonjombe fa manana ny coliseum malalaka ka afaka andihizan'ny tsiliva kilalaka ary anaovana podium fa mbola mahatsiaro sambatra sy tsy hetsika noho ireo izay eto am-pandrana tompoko raha omenareo ny totom-baravara hivaky lela. Teny mety ho diso, sava lalana. Sitraka sy telina tompoko, natolotrareo tamim-pitiavana ka raisinay an-kafaliana. Misaotra indrindra tompoko. Eny ary tompoko lahy sy tompoko vavy a, raha zay ny tenin-dava manitsana vito a, zava-ady manazary ny dia, dikan'izay dia mazava zany ny lalan-kizorana. Ny jamba sy ny moana hono no mijery fitaratra, ny moana tsy miteny a, ny jamba tsy mahita, fa isika mianakavy etoana kosa dia tahaky ny sofina sy ny vava, ka misy ny vava miteny a, misy ny sofina mihaino. Ka na dia vavany maika niteny aza ny ahy, na sofina maika hanambara ny anareo, dia tsy maintsy manolotra ny azafady. Raha teo voka-bary hono manala Tsiparifary. Raha tiana ho tsara rindra ny dia, savazavaina ny lalan-kombana, ary raha tiana ho tsara rindra ny resaka, ny azafady tsy maintsy aketraka. Koa manao azafady tompokolahy, manao azafady tompokovavy, fa tsy mbola ilay vola tsy vaky fanao hasin'andriana akory ny tenako a! Na ilay kirobo fetina miantsena, fa mbola ilay voamena kely ihany. Kanefa na dia volan'ny malahelo aza, tsy afaka am-bavan'ny mpanan-karena. Koa raha mijoro eto ny tena ankehitriny, dia azo lazaina fa tsy ny tena izao no tapi-pahaizana amin'ny fitondrana fitenenana, na tompon'ny fahalalana. Fa noho ny teny toy ny vakoka izay maivana no atoraka, noho ny teny tahaky ny savony ka ifantenana izay malama, dia ny tenako angamba no maivana indrindra eo amin'ny fianakaviana, ny tenako angamba no haingam-pandahatra tsy mandany ora ka dia nomena ny fitenenana. Sanatria tsy hoe lanin'ny manga akory ny fianakaviana. Fa ao tokoa ireo ray aman-dreny izay tompon'ny fitenenana. Ao ireo zokibe, ireo mitovy saranga amin'ny tena, ireo zandry zanaka izay havanana kokoa amin'ny fandraisana fitenenana. Anefa tsy mety amin'izy ireo hono ny hanao tahaky ny lelan'omby e! Ka sady no am-bava no hanorina. Fa araka ny fanendrentsika Malagasy dia tsy mety ihany koa raha sady tompon-janaka no hiteny. Ka dia teny nomena ny ahy ka mampitraka fa raha tsy nomena dia mampifanaka. Ka dia noraisiko am-panetren-tena lehibe izany. Na dia nomena ahy aza anefa ny fitenenana, na dia fohy ahy aza no handahatra, dia tsy maintsy miala tsiny ihany ny tena. Satria ny fisoko fitoeran'akoho tokoa no tsy ilaozam-pofona e! Ny fahitra fiteran'omby no tsy ilaozam-petsapetsa. Fa ny miteny tahaka izao, Tsy laozan-diso an! Tsy laozana teny latsaka ary hitanareo amin'izany fomba fiteny izany fa dia mibadabada ihany ny teny, tsy laozana fiambakavakana. Koa raha misy ny hoe teny diso na latsaka, mino aho fa isika mianakavy izao tsy hanao tahaka ny fanahin'akoho ka hitsingolongoloka voafeno takorim-bava, na hanao tahaka ny gisa ka hisoritsoritrika. Fa zay tsy mety re! Ataontsika tahaka ny mihinana vomanga bily e! Any an-tenda no manitsy azy. Ataontsika tahaky ny toko tapaka vilany mitongilana, zay tsy mety an, iarahantsika manarina. Antsika izao mino aho fa tsy hanao tahak'ilay lava nify nina taolana ka tafaraka samy mafy fa hanao tahak'ilay banga mifanaikitra ny dia nify tsy misy fa ze manezakizaka eo ny vokotsirika. Araka izany ary dia miala tsiny ny tena, miala fondro aho, miala salofika. Tsy eo amin'ny tsy fahaizana mandaha-teny ihany, na eo amin'ny teny diso ihany, na eo amin'ny teny latsaka ihany an, fa eo ihany koa ny voninahitra rehetra manatrika itony. Satria tazako ato ianareo, ray aman-dreny fotsy volo amin'ny tany an, ela nipetrahana ka mahadinika, ela nandaniana ka mahay miteny an, sady efa tompon'ny fitenenana rahateo. Ao ianareo zokibe toa ray, izay handimby ny anaran-dray atsy ho atsy, izay raha tsy azo atao rano dingain'ny zinga, azo tsara atao fiankinana. Ao ianareo mitovy salana amin'ny teny, izay maranitra sy havanana kokoa, tovolahy sy tovovavy be lamosina, tsy matahotra valibabena. Ao ianareo so, ao ianareo samy zanaka, mahaleo mahalasana, kolikoly dimbin'ny vary, solofo dimbin'ny ala, vorona fanova hena, fa tany ketsan'ny firenena. Ary ataoko am-parafilazana, nefa anisan'ireo fara-tampom-boninahitra Ianareo andriambavilanitra, izay loharano nipoirana, mipetraka lavaky ny tokantrano, mivoaka lavaky ny lalana. Teny mialoha anareo rehetra tompoko ka miala tsiny, miala fondro, miala salofito. Fa ny tsiny tokoa mantsy mahavolaka an-datony e, mahasola ny lohan'ireo mbola vatony. Maha-ankizy faran'ireo lasindazony mafy fanindriny io fahazahazony. Tsy izany izao mihitsy no tokony hiteny e! Satria mbola ao ireo ray aman-dreny. Koa miala tsiny aminareo rehetra izay mitazana fa ny tena kitsako mialohan'ny vazana. Rehefa afaka ary ny tsiny fananan'ny vava tompokolahy, afaka ny fondro fananan'ny molotra dia maivana ny tena ambara hitondra antsika any amin'ny hasina sy ny arahaba. Izany dia ataoko toy ilay masoandro niposaka avy any atsinanana e! Fa ny afo, ka ny afo no tratrany mialoha. Ary ny fiatefany dia toy ilay masoandro mirefarefa miakandrefana ka mahenika ny isam-baravarana. Ny avy nefa tsy mihoatra an'Andriamanitra, izay avy petraka fa iva fijery, fa noho ny fitiavany, noho ny fahasoavany no nahatao antsika mianakavy, ka dia atolotsika Azy ny dera sy ny laza ary ny voninahitra mandrakizay. Manarak'izay, mba tsy hisian'ilay hoe Razanamaria sy ny zanany ka samy manao izay hinanany, dia misy ireo mpitondra fanjakana izay natao hikarakara ny vahoaka tsy manandeharina. Ataoko raim-bango izy ireo, manomboka hatrany amin'ny filohan'ny Nosy, filoham-pirenena, ka hatrany amin'ny farany ambany indrindra dia ny filoham-pokontany. Enga anie izy ireo, ilay Andriamanitra tompon'ny hery sy ny fahefana, hanome hery hanampy an'izy ireo amin'ny adidy aman'andraikitra, indrindra ny adidy masina dia ny fampandrosoana ity tanindrazantsika ity. Raha toa moa izy ireo ka tsy mahalala afa-tsy ny hameno ny paosiny, dia enga anie izy ireo hanao tahaka ny voalavo ka sady voa no lavo. Enga anie izy ireo hanao tahaka ny kifafa miasa miongana tsy miasa miongana. Ao ihany koa ireo volan-dahy izay mandaharo ny vozony. Ilay Andriamanitra Tompon'ny hery anie hanome hery azy ireo hahafahany miaro ny vahoaka sy ny fananany. Raha ataoko am-palafilazana, nefa anisan'ny lehibe indrindra isika rehetra manatrika itony. Ny tananay ny fohy e, tsy afaka mandray anareo fa ny fonay kosa e, ngeza mankadiry hoy ny hiran'ny tarika Rebika ka manome fitia ny isam-batan'olona. Koa solom-pifandraisantsika tanana ary aho dia hiaraka hitehaka mafy be tsika tompoko. Eny ary tompokolahy sy tompokovavy, izay no lava, izay no fohy izay tsy azo lalaovam-potsiny fa voa vavahady hidirana amin'ny tokotany, voa varavarana hidirana amin'ny atitrano hitondrana ny vetsovetso izay tiana hambara. Tonga eto ary izahay manotrona izao tovolahy izao. Miangavy an'ise mba hitsangana azafady. Izy io no antsoina hoe Rakotondravelo Tojo Nirina, antsoina amin'ny anarana hoe Tojo. Zanak'i Andriamatoa Rakotondravelo sy Ramatoa Raharinjanahary Louise Christine, izay mipetraka eto Ampandrana Atsinanana. Ny loharano nipoirany avy amin'ny rainy dia Tompokolahy Ravelonatoandro avy ao Miadana Andramasina ary Tompokovavy Razafindratompo avy ao Miadana Mananjara. Ny loharano nipoirany avy amin'ny reniny kosa dia Tompokolahy Rakoto Jean de Dieu sy Tompokovavy Razaiharinoro Berthine izay samy avy ao Ambohibe Ilafy. Izay no tendrombohitra niteraka ny lohasaha, lohasaha niteraka ny liony izay nipoirany izao tovolahy izao. Somary takotakona moa ingahy Rainy ato aorianako ato fa ataontsika toa tahaka ny fijerin'ny tovovavy izy ity. Jery sary nareo avy aiza ny fijery ny tovovavy avy any ambany. Jerentsika ny kiraro ny tena mangirana fa tratran'ny vovoka teo ampidirana, ny pataloha ny jereo velondrirana, ny cravate ny tsy misopirana, ny endriny tena miramirana, dia mahita an'io tonga dia kirana. Hitantsika amin'izao a, efa tsy zazakely intsony izao tovolahy izao fa lehibe. Fony mbola zaza hono izy a, No nisoloana taty aho fa rehefa lehibe ohatr'izao izy efa miainga miaraka amin'ny kravaty. Ah, saro-tadiavina e! Tahaky ny fandraitra ao anatin'ny lolo izy io. Fa sambatra hono izay itoerany fa ny lalovany ary manetsetra. Tsy haiko raha diso na marina izay teneniko izay fa mety aho ka raha ohatra hoe marina izay teneniko izay. Eny tompoko, misaotra indrindra. Ah, indramiko ilay tenin'ny soratra masina manao hoe fony mbola zaza aho dia niteny tahaky ny zaza, Nilalao tahaky ny zaza, ny fomba fanao tahaky ny zaza, ary nihevitra tahaky ny zaza. Fa rehefa lehibe kosa aho dia nalako ny fanahin-jaza. Ary mahatsiaro ny tenin'ny soratra masina izy amin'izao fahatanorany izao, ilay manao hoe. Tsy tsara raha irery ralehilahy fa dia anaovana vady sahaza ho azy izy. Mahatsiaro tokana hono izy ka te ho roa. Singana hono izy ka mila namana. Rehefa nentiny teo amin'ny ray aman-dreniny izany vetsovetsom-pony izany. Dia ataoko vazivazy tahaka an'ilay hiran-dry zalahy malaza hoe Dada a! Efa lehibe aho dia mila namana. Dia tsy tohiziko ny tohiny fa hoy izaho hoe hanambady aho. Izay no nolazainy tamin'ny ray aman-dreniny. Izay no hahatongavana eto amin'ity tokantrano ity. Sanatria tsy hanao fiavin-dreny eo mijamba. Hanitsaka ny mbola matory na hanoto ny efa miarina fa tonga kosa amin'ny rarim-pihavanana. Ka mangataka ny zanakareo mba ho tokantranon'i Andriamatoa Tsojo, Tojo, azafady. Tsy iza moa izany fa i Ramatoa kely Andrianirina, Randrianirina Emma Francine na antsoina ihany koa hoe Francine, izay zanaka, izay zanak'Andriamatoa Randriamarovavy Jean Victor sy Raharimalala-Nirina Alphonsine izay mipetraka eto Ampandrana Atsinanana ihany. Ny rainibeny, ny raibeany, ny ray aman-dreniny avy amin'ny zatovolahy izay loharano nipoirany dia Tompokolahy Ralahimboa François sy Tompokovavy Ramarovavy izay avy any Ankazoambo Mahazoarivo Fandriana. Ny raibe sy ny renibeniny avy amin'ny renin'ny zatovolahy ko, renin'ny zatovovavy kosa dia Tompokolahy Raymond André sy Tompokovavy Razafindriamiadana Simone izay avy ao Ambohimanaiky Mahazoarivo Fandriana. Araka izany tompoko dia mangataka ny hamoram-ponareo zahay any Ramatoa kely Francine ho tokantranon'Andriamatoa Tojo. Tsy hifamono fa hifamelona, tsy hifanebaka fa hifanohana. Raha misy ny tombony, miara-mizara izy roa, raha misy ny fatiantoka, miara-manilika. Raha misy ny ranony, miara-misotro izy roa. Raha misy ny vetiny, miara-mitsako izy roa. Ka raha sanatria moa ka tena tsy misy dia atao ahoana fa ny fiainana ity mbola krizy, mbola tsy mivaha ny prizy, mbola tsy mivoaka ihany koa ny devise e! Dia miara-mitsako tsy misy ao aloha izy roa fa zay ny fiainana, sedra fiainana daholo izany rehetra rehetra izany. Noho izany dia mangataka izay apetraka aminareo an, ray aman-dreny angady mahatapakata sy ny antso marobil izany fangatahana izany. Angataka izay ny fara, mangataka izay no dimby a, mangataka izay no loharano taranaka, ary indrindra mangataka ny handimby sy handova rahatrizay. Ny akoho no maty e, eran'ny mpivady, ny jabo ny azo tafiana eran'ny landy, fa ny fanambadiana tahaka izao kosa no tanteraka e, dia teny rana avy amin'ny ray aman-dreny. Ka mino aho fa tsy isika izao no hanao tahaky ny, mino aho fa isika izao dia hanao tahaky ny vato ambany riana ihany e, tsy mikorotana fa mifanamboatra toerana. Ary tsy ho mafy alain'ny nify anie ianareo fa ho ho malemy alain'ny molotra. Ka eo am-pandrasana ny valin-teny mahafa-po avy aminareo dia hoy izahay hoe, Sitraka tompokolahy, telina indrindra tompokovavy. Mazoto eran'ny sôlasôla mandreo. Tonga tokoa ilay andro nandrasana, mangirana sahala andron'ny takasa. Tsy entam-pitia tafahoatra anefa ka hikitika anao ny rafozana fa manao azafady satria izaho no voalohan-teny. Manao azafady aho tompoko fa dobodoboka ray fanota e! Kobakobaka ray sahafa, karokaroka ray sotrobe fa miakatsova kosa ankehitriny izato sotrokely mitondra ny tenin'ireto fianakaviana. Matoa tompoko ny fianakavian'ny zatovolahy tsy nitondra fitenenana. Dia tsy sitraka izy ireo ny hanao tahaka an'ilay riaka avy eny an-tampon-kavoana ka hisasasasa eny an-keniheny any ny hafarany. Dia tsy sitraka izy ireo ihany koa raha sady tompon-janaka no hikabary. Tsy mbola irony hazo fohy voa na sendra ny ondra tompoko na ny hazo varongo fanao any fa irony rantsan-kazo e mitondra ny ravina ihany. Tsy mbola nitady mahazaka tokana ny tanàna. Fa irony zana-boina manamafy fatorana ihany, raha mahafatotra haja fa raha tsy mahafatotra henatra. Koa manao azafady tompokolahy, manao azafady tompokovavy. Saika tsy hiala tsiny intsony aho raha nahita an'Andriamatoa nandahatra ny fialantsiny teo. Izy aza haingam-pitenenana io miala tsiny, fa mainka fa ity tenako izay fotsy volo. Miala tsiny aho tompoko fa na ratsy aza voangom-boay, na loza aza ny ravomaingoka. Na adala aza ny olo-manahy dia tsarovy fa ratsy koa raha ratsy raha tsy voahilika izany tsy izany. Tsiny moa tompoko tahaka ny sondrom-bazimba raha tiana manapaka angady, raofina mandrovi-tsipìka, lolohavina masola loha, sakelihana makelila, andrahoina mamaky vilany, tsakoina mahalavanify, atelina mahakenda, akibo mampiola-tsinay ka tsy kitihana ihany ny mahatsara azy. Ho ataontsika aiza ary izany tsy izany? Ndeha hanao ny marina sy ny adidy tompoko, fa izany ihany no hany fanilihana ny tsiny tsara indrindra. Fa ny tenin'ny Soratra Masina aza milaza hoe, Tsy misy hafaliana mihoatra noho izao, dia ny andrenesako fa mandeha amin'ny fahamarinana ny zanako. Koa andeha aho tompoko handalina amin'ny fanahy maha-olona ka hanao toy ny very eny am-parindra sahala, ny ray aman-dreny ho tia zanaka, ny zanaka ka toa ray aman-dreny, i zoky tsy hanao an'i zandry ho kely hanjakako, i zandry tsy ho kely be tati-bolana, ny tompon-tany tsy handroaka vahiny, ny vahiny tsy handrakazaka tanin'olona, fa raha ireo tompoko no tanteraka dia hisaraka tsy ho sarahana tahaka ny lanitra sy ny tany isika sy ny tsy, ka ianareo tsy nitana izahay tsy nitahiry. Izay ary tompoko no azo ambara, izay no ela, izay no ela, fa vavaka aloha-pidirana ka tonga amin'ny ventin-dresaka isika. Ho setrin'ny arahaba izay natolotrareo teo dia hoy aho hoe, Arahabainay toa an-dRatovovonikazo ianareo ka ho tsiditsidihan'ireny tantely, ho vangivangian'ny lolo marevaka. Tonga tokoa ianareo tompoko, neverinay fa hanikiavana ela tsy nihaonana, hay izy ity resaka fanambadiana. Sambatra hono raha erana manakerana, sambatra raha zozoro manakitsoroana, fa mbola sambatra sy tsetsika noho ireo kosa tompoko izay fianakaviana avy aty amin'ny zatovovavy tsy dian'olon-tsoa, tsy dian'olom-banona toy izao, fa fahafirin'izay nahalehibe zazavavy tompoko izay notsonin'olona maro tahaka izao. Tsy avy hatrany anefa izay tompoko dia hanaiky satria Raha tia ka teza hono ny fanambadiana lamba ter jerena aloha zany. Raha tiana haharitra hono ny fanambadiana dia ny fitia no hadihadiana. Koa manontany anao izay Andriamatoa Tojo a, manahoana marina ny fitiavanao an'i zanakay a? Dia ianao ve mampirafy sa tsy mampirafy fa ny olona hanambady zany mila mampirafy. Dia ianao mihitsy no ametrahanay fanontaniana. Misaotra tompoko. Tsy izaho re Tojo a! Mbola miakatra pataloha fotsiny aho. Eny ary tompokolahy sy tompokovavy, toa te hipetraka aho, toa te hiato aho. Fa inona moa izy ity? Ny atody tsy miady amam-bato e! Ny hazo tsy miady amam-by. Miteny amin'ny tavozavoza manoratra koa toraka io aho, rafotsy be hono mankitoza e! Mpikaikely ny ahy eto anio. Na dia efa i Tojo ary no nametrahany fanontaniana aho, dia mba efa nametraka hafatra amiko ihany Tojo a! Dia aleo aloha mitsangana aho, fa avelako hiteny ihany Tojo a, rehefa avy eo. Ah, ohatran'ny hafahafa tahaky ny sahafa ihany le fanontanianareo hoa. Ka ny lamosina miankina indray ty no mibotsina. Hoe fitiavana. Tsarovy tsara fa ny mpianala tsy misaraka ny mpamaky. Ny mpiandakana. Tsy misaraka amin'ny fivoy. Dia ny angata-paty indray ve no hisaraka amin'ny fitiavana? Ohatran'ny hafahafa ihany an! Manana izany tokoa raha izao tovolahy izao. Ah, nametraka ny fanontaniana ianao teo hoe ah, tojo ve mampirafy? Avelako hiteny ihany Tojo rehefa avy eo. Mety hamaly azy raha hain'i Tojo ny mamaly azy ny tsy hainy. Fa tsika moa nitsokotsokon'ny lohany nizarazaran'ny hevitra. Mety ho marina ny teniny, mety tsy ho marina. Dia mino aho fa nareo ihany no hanitsy azy rehefa avy eo. Fa ny fanontaniana apetraka ao tahaky ny baolina spaondy e. Ataontsika tahaky ny baolina spaondy ny fanontaniana. Arakaraky ny andefasanao azy aty amiko an. Ny hamerenako kely any aminao. Hoe raha ohatra ve mampirafy i Tojo ho valiany ihany io zay. Fa za ny hamerina fanontaniana aminareo hoe sao dia mba tovovavy fjkm le zanakareo vavy? Fa raha vao izay a, ohatrany tsy mety aminay fa asory aloha le fjkm a. Dia mitohy ny resaka. Misaotra tompoko. Eny tompoko. Dia mbola mitsangana eto indray aho hamaly an'izay fanontanian'Andriamatoa izay. Raha mandinika ny fiarahamonina tokoa tompoko dia mahita fa ny ankabeazan'ny tanora amin'izao dia mivady be faharoa ny ao an-tsainy. Misy ny olona mihinam-paraky a! Na amin'ny firy alina ara dia mahavita mandondona hatrany an-tranon'olona fe io hono ny vady be faharoany. Misy ny olona mifoka sigara, tsy malatsaka hono izy rehefa mankany amin'ny WC fa tsy eo ny vady faharoany. Misy ny olona misotro toaka, marary hono izy rehefa tsy ampy kôsôma. Ka ny tovolahy tompoko rehefa hanambady a! Dia tsy maintsy mampirafy satria nahoana? Hanambady izy hamelona tokantrano. Na tiany tahaka ny inona ary ny vady aman-dranany ahy. Dia tsy maintsy mivoaka maraina izy ary mody mamono masoandro aho. Satria nahoana? Tiany loatra ny vady aman-dranany ahy. Ka ny asa tompoko no tianay hatongavana amin'ilay mampirafy ve tody sa tsy mampirafy? Vonona ny hiasa izy sa tsy vonona ny hiasa? Misaotra tompoko. Eny ary ah. Alao aloha valian'i Tojo le tokim-pitiavana dia avy eo aho indray mamaha an'le zavatra noteneniko teo. Alao Tojo a! Alao ny sehatra. Tiaka mafy be! Ho re tany re an-danitra izany eto imasonareo fianakaviana. Ho tia sy hanaja an'ny zanakareo aho. Zanak'i Tojo. Mety aminareo izany e! Eny ary, ny hanamafisako an'izay tokim-pitiavana nataon'i Tojo izay dia hoy aho hoe voajanahary ny fanambadiana e, fa tsy hoe haitraitran'ny tia sy ny tiana. Ilay Andriamanitra mahery no efa niteny an, fa tsy tsara ny lehilahy raha toa ka irery. Ny fanambadiana raha fakafakaina dia olona roa, lahy sy vavy io an, mifanolotsaina. Andao ny ray sy ny reny ireo ka hiara-hitoetra ho lambana koa ka aina ny fetra. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Tsy mpilabo-boatsiary ny anay tompoko fa. Fatsaka ve tsy ho lena, fanefy ve tsy ho may, ary tovolahy angata-bady ve ka tsy hanolotra fitiavana? Efa nahafa-po anay tompoko ny valinteny nataonareo, ka noho izany dia manome, tsy hisy tanàna hisarangotra, na tanana hanipaka, fa manome fitiavana ny zanakay izahay tompoko. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompoko. Eny ary tompoko lahy sy tompoko vavy, na azo tsika dia ahoana? Andeha hody amin'izay ve? Ah, ah ve? Mbola tsy mody? Ay, eny ary, ity akany mpandeha aloha isaorantsika an-jareo e. Ay. Eny ary tompoko lahy sy tompoko vavy a. Falon'ny voninkazo fa tonga ny maraina. Maitso mavana ny ketsa raha tonga ny fotoam-pahavaratra. Faly sy ravo ny kilonga amin'izao fotoana izao fa tonga ny fialan-tsasatra. Fa faly sy ravo mihoatra noho izany izahay ankehitriny a. Varanandondona dia novahanareo a. Nihady izahay a, dia novalianareo a, ary nampandrosoanareo. Nangataka ihany koa izahay, dia nomenareo. Tanterahinareo tokoa ilay tenin'ny Tompo manao hoe, Izay mandondona no vahana, ary izay mangataka dia omena. Ka dia fankasitrahana feno ilay Andriamanitra manan-karem-pahasoavana anie hanampy anareo, hiaro anareo amin'ny zavatra rehetra. Izay kasainareo. Hikatsaky nareo hahazo, hitady nareo hahita, hiompy nareo hahavanona, hamboly nareo hahavokatra. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Na dia inona aza anefa hafaliana, tsy fanaony no mandeha tsy afa-tavony. Ary ny ray aman-dreny taloha efa nanambara fa tandremo lahy no mihinan-kena tsy lasam-bola fa mihinana amin'ny ahiahy. Ny mitafy tsy lasam-bola fa mitafy amin'ny eritreritra. Ary tandremo ny mitari-bady e! Tsy lasa bodiondry aho fa henatra eo amin'ny fiarahamonina. Ny fanambadian'olombanona moa dia mitoetra amina toko telo mamasana andro. Dia ny voalohany izany an, ny voalohany ny fanateram-bodiondry an, ny faharoa manaraka izany an, ny fisoratana any amin'ny firaisana, ary ny fahatelo an, ny fanamasinana ny fanambadiana ao amin'ny tempolin'Andriamanitra. Ka tonga eto ary izahay amin'ny tanteraka ny dingana voalohany dia tsy inona izany fa ny fanaterana ny vodiondry. Ny vodiondry izany moa raha ny tantara dia maro be. Isika izao zarazarain'ny elakelan-tany fa tsy elakelan-trano. Ny fomban-tany samy manana ny azy. Ny tantara ihany koa samy manana ny azy. Kanefa izay ve no tena zava-dehibe? Raha ny hevitro manokana, tsy ny tantara no zava-dehibe fa ny antony sy ny hevitry ny atao hoe vodiondry. Ny hevitro ary dia izao, ny voalohany dia ny fatoram-pitiavan'izy roa no antony anaovana ny vodiondry. Faharoa manarak'izay dia ny fanajana an'ireo ray aman-dreny, indrindra indrindra ireo nahitana masoandro no anantenana ny vodiondry. Ny vodiondry moa ny anarana io moa no efa maha very anarana azy dia tsy maintsy izay ny fomba hamonoana antsika azy. Any ny fahatelo farany dia ny famatoram-pihavanana eo amin'ny fianakaviana roa tonta. Ny hamefezako azy dia hoy aho hoe ny vatofantsiky ny fanambadiana. Koa indro izahay manolotra izany solombodiondry izany, atolotray amin'ny fo feno fitiavana tompoko ô! Ka mino aho fa ho raisinareo amin'ny fo malalaka sady goavana. Ah, mino aho fa rehefa tonga any an-trano ihany ianareo ah, mety hanokatra sy hijery anazy io ihany. Dia mino izay fa n'inon'inona zavatra mitranga ao ah, dia hisaotra an'Andriamanitra foana ianareo. Betsaka ny ao dia hoy izy ianareo hoe misaotra anao Andriamanitra fa nahazo tovolahy mahavita azy zay. Kely ny ao dia mieritreritra dia misaona an'Andriamanitra dia ataovy hoe misaotra anareo Andriamanitra fa hay mahalala mitsitsy ahy le zanakay lahy. Tsy misy moa dia efa isaory ihany Andriamanitra fa hay efa zao sahady dia efa mahalala ny tsy fisiana izy. Fantatray ianareo a fa tsy mivaro zanaka. Izay koa tsy hahavidy ny herim-po laninareo aho taminareo zanakareo vavy io. Tsy voavidinay velively izany. Taonay tahaky ny tsitsina mitondra voateniny e, ka ze eran'ny vava ihany no nentinay a, tsy sahaza ny tana mandray hono a, fa zay kosa no vitan'ny tana manolotra, ka dia atolotray am-pitiavana be. Dia mino mino zahay fa ho raisinareo am-pitiavana ihany koa. Misaotra tompokolahy, sitraka sy telina tompokovavy. Misy fitenenana moa tompoko manao hoe kristianina tsy mandà fanomezana fa raha mbola misy atolory. Efa nomenareo tokoa io ka tsy asianay resaka be. Fa ny tenin' Andriamatoa ihany no entiko misaotra azy hoe raha betsaka ny ao dia hisaotra an'Andriamanitra tokoa izay nomena an'i Tojo, nomeny an'i Tojo fa tsy izany ka tovolahy rehefa manao zavatra dia be fitiavana. Raha kelikely moa ny ao dia aza matahotra fa mbola hisaotra an'Andriamanitra ihany izay manao hoe. Misaotra anao izay Tompo ô, nomenao an'Andriamatoa Tojo fa sao sahady izy dia efa mahay mitsitsy ny vodiandro meritra. Raha sanatria moa tsy misy araka ny teninareo, raha ny paoziny aloha misy kosa e. Dia atao ahoana moa fa sao sahady izy dia efa manana. Eny ary tompokolahy sy tompokovavy a. I Tojo hono sy Francine hono no andeha hanambady ka tsika amin'ny lalàna mitranga mitoetra tahaka ny bevoka tsy mahalala andro eto. Nefa atao ahoana moa fa izay no efa adidy nomena dia noraisina am-panetren-tena. Jila mijila hono ka doladola, dola midola solofo karefo a. Ary efo miefo fa miefotra anaty. Anaty vilany ny mahamay. Ampon'ny tsiny ny mangatsiaka fa manga ho antsika mifankahita androany. Ka hoy izahay hoe, Raha ianareo re fitia bakobako izay fitia belabelaka e! Nareo te hivelona amako izay koa mba te hitokelaka ka aza avela hitokelaka rery Tojo a! Fa mba ampidiro amin'izay le tovovavy izay nangatahanay a! Mba hahafahana mijery e! Fa ny tanany mantsy efa maika hiatsofoka, molotr'izy io efa maika hifanoroka ka dia sasany ihany izay. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Ah, eny tompoko. Zay sahy rehetra hono otrako fa moa zay sahy teny de otr'olon-kafa. Misaotra mankasitraka mankatelina antsika mianakavy amin'izao fahatongavanareo izao. Fa indro indro kely. Voatantaranareo aho tagnana lava ary tonga tagnana fohy indrindra fa amin'izao hoe fitadiavanareo an'izany hoe Francine. Sarotra be na mitolona ny agnarany ary. Ka naraotra somary nitara tamin'ny anay de ohatran'ny lasa nandeha izy fa hoe tena tsy hahatonga akory zareo ka de zao bipeko eto andefasako message antsoina fa tsisy réseau sao de mba misy frais aloha hangalana azy any fa efa lasa izy ka nareo tantara tamin'ny anay de izy lasa ko. Ela tompoko sy tompovavy. Ah. Frais. Frais. Ah. Frais ah. Lavitra be. Ohatran'ny hafahafa ihany ilay izy satria milaza ingahy rainy ah fa lany crédit nefa maka frais. Ohatran'ny tsy mifanoaka ny resaka. Fa aleo angamba ny toa dia Le gasoil hitondrana an'le fiara mihitsy no nomenay. Zay mihitsy. Zay ka! Alefaso raha mahita. Ao. Ny soany no entina mody a, ny anatiny no anareo. Raha tonga tokoa tompoko ny oram-pitiavana dia mitsanga amin'ny toetra ny tia sy ny mamy. Tady vorona tokoa tojo ka sendra railovy a, tady mamy ka sendra tantely, tady ny olon-tiana ka nahita an'i Francine izay somary anaranaram-bazaha ihany izy nefa ilay tojo nirina no nifidiana. Metisy kosa ka metisy. Eh metisy vazaha. Japonais ka, japonais. Mitondra pone ihany ary aloha. Eny tompoko. Sary tadavina. Tsy nataonay hoe naka kitay izy na naka rano aho fa ao dia ao tokoa. Koa iangaviana ny anadahin-dRaza mba haka azy hampandroso azy aty aloha. Misaotra indrindra tompoko. Rehefa io mitsiritsiry io ve? Jereo ihany aloha. Après, après. Ahoana moa le fony? Maninona moa le fony? Anay ny fony. Ay! Anareo ny ao anatiny. Misaotra tompoko. Diso ve hono iny? Ah! Ao an! Nao aloha hiditra aty ho jereny tsara fa sao dia rehefa tsy lany ve tsy saky e! Ohatran'ny efa misy peratra ny tanany a, tsy izy iny a. Tsy izy iny e. Vadin-drangahy ihany ve ny Aiza? Aiza zany? Tsangana, tsangana daholo tsika avy any amin'ny zatovolahy. Izy hono e, ino le izy? Efa firy a? Firy ny numéro any? Ahoana? Dia ahoana? Ahoana? Bisous kely. Ahoana e? Mahazo toerantsika ary e. Eny ary, hevitra aminao manokana Francine a. Tonga teto amintsika ireto olona izay tena maro be ireto a. Tonga hono izy hangataka anao a, vao ravako sy tokantrano tojo. Ka rehefa tonga teto izy dia narahany an-tanan-tohatra tsara ny fomba eo amin'ny maha Malagasy. Natolony ny alafady na ny tapomason'anadahy, natolony ny valibabena, ny vodiondry sy ny maro isan-karazany. Tsy tonga anefa izay dia mbola nanome fa mbola nanadihady ny tena fitiavan'i Tojo anao. Ka rehefa nahafa-po anay ny valin-teniny dia nanaiky izahay fa ho ravako ny tokantranon'i Tojo ianao. Izy aza tovolahy io sadaikatra ihany ny namboraka tao am-pony fa nitondra fitia mpitondra tena maika hafa ianao vehivavy. Ka raha ny fitiavan'i Francine an'i Tojo ny tompoko dia tsy mba irony feta hitsesaka e fa ny masom-by mifanohy. Tsy mba ny ravina hiraraka fa ny fakany hamikitra anaty. Hadalana hono ny an'i Tadio raha hanongotra vato milevina. Sasa-poana kosa andrao amin'ny serana raha hanova ny lokon'ny lanitra. Fa ny fitiavan'i Francine an'i Tojo hono dia fitia latsaka anaty a, na hanangana mpamaky aza tsy hiverina ilalana intsony. Vato be eny an-tampon'Ankaratsa e, ilatsaham-baratra tsy toro a, levon'ela tsy lo. Ary ny fitiavany anareo mianakavy kosa hono dia tahaka ny rano eny am-pasika e, somary mangingina ihany izy io fa tsy miavona akory a. Fa lohataona io misy hatsakana, ririnina io misy hotsifina, fahavaratra io be hanovozana. Koa tandremo, fadio re tompoko, aza atao omby iray manaraka ny arivo ny zanakay rehefa tonga any aminareo a. Indrindra indrindra fa amin'ny adidy sy ny andraikitra. Francine, aza avela sady hifofotra hono i Velify Tojo a, fa ampio izy amin'izay rehetra ataony a. Tojo, maro ny adidy sahaniny ao an-tokantrano a. ka ifanampiana izany. Fa sanatria sao dia ataonao sady hanasa vilia izy ny anarpo a. Tsy mety izany fa mahaiza mifanahy. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokolahy. Otrany mandeha ila otrany kiraro mibeminà ihany izy ity fa raha nanontany tokim-pitiavana re tojo mihitsy ny namaly azy a! Se zao otrany any ankavanany fa i Francine ny aty ankavia a, alao Francine mihitsy ny hiteny e! Le tokim-pitiavana le fitiavana ihany tojo aloha mba henonay e! A! Tsangana hono ianao dia ambarao anazy ny tena fitiavanao. Tsy le tany anelakelan-trano lava be mbola mifampifilafila fa ze tena ao am-ponao e. Efa fitiavan'olon-dehibe zany no tadiavina. Mba ho hitan'ny Tena tianao ve Tojo? Rehefa mitsiky eo imason'ireo olona ireo ianao dia fantatry ny olona hoe. Le feo mihitsy! Le feo mihitsy! Le feo mihitsy! Le feo! Le feo! Tiako be ianao hoe sady ataovy bizarre. Aa ianao a! Eh! Tsy mila soso-kevitra intsony izy a! Tsy mila soso-kevitra intsony izy. Ambarao izay ao am-ponao ao fa tsy avela. Mampisatseninay a! Ayan. Inona izany ayan izany? Teny fitiavana. Hey, tiako ianao an, dia vonona hifanohana aminao foana aho an. Ataovy mafimafy eh, dia tsangana tsotra, tsangana mihitsy ianao dia dia mafy izy amin'izay rehefa mitsangana ianao. Mifandray tanana aloha. Ay. Mitehaka aloha izy e! Mitehaka izy aloha e! Ao ary. Tiako ianao an, dia. Eo ary le bisou kely ary. Asio bisou, bisou, bisou. Aia ny tompoko lahy sy tompoko vavy e? De efa henontsika moa zany ny tokim-pitiavan'izy anankiroa teo. Eo koa ny teninao Andriamatoa, eo koa ny teninao Andriamatoa izay nitondra ny fitenenana. Ho anay ray aman-dreny moa dia misy fomba fiteny manao hoe kilonga hono manoko fanina koa ny lehibe no midaboka. Indrindra indrindra fa amin'izao hoe fagnoregnana tokantragnon'izy roa izao dia apetraka anay ihany satria teo agnatrehanay izy dia zaza fa rehefa tonga aminareo kosa izy dia olon-dehibe. Ka amin'ny maha zaza azy dia vao sambasambany tokoa izany hitondra tokantrano izany. Ka tsika dia miara-mahita, miara-mijery fa i Francine io, io ny masony, jereo ny orony, jereo ny vavany, ny nifiny, tsiky kely mba jerevany nifiny. Ka sanatria ny vava. Tsy ataonareo hoe lavi-kavana izy ka edena masoandro hariva, fa ho anay dia izao, gneo raha be fady, ka be dia be ny fady anay, ka ny zavatra fadianay voalohany dia misy an'izany atao dingisa savoafehy izany, fadin-drazagna anay izay, rambogna malogna savoafatotra. Fadin-drazagna anay izay. Ranjon'omby zany koa fady anay izay. Misy ala mitetitety zany koa agny amy zoron-tragno agny, fady anay izay. Eo de eo ihany koa ho aminay mianakavy de raha fady anay tokoa am'izay zavatra zay. Ko zanak'e naterak'e tato aminay nomenay anareo. Marina dia marina tokoa ny hoe fon-jazalahy natakalo fon-jazavavy, ka io Andriamatoa Tojo raisinay ho zanakay, io i Francine fa ny aminareo any, izy koa indraindray raha hory ampiana, zay koa fady anay, ka de zay tompoko lahy. Zay tompoko vavy mba ho entinay hamaragnana ny fitenenanay de mba fadio zay fady anay zany fa raha sa fombanay zay tompoko. Misaotra tompoko lahy mankasitraka tompoko. Eny tompoko lahy sy tompoko vavy, io moa araka le nambarako teo hoe tsika zara ny elakelan-tany fa tsy ny elakelan-trano an. Ny fomba samy manana ny azy. Fa raha an'le lazaina teo dia fady iombonana koa zany tahaka ny any aminay. Tsy manao an'izany atodin-gisa izany izahay a! Tsy manao an'izany rambana malina izany izahay. Afaka mandry ivonivato ianao a! Afaka omeny tojo toko tsara ianao a, omeny fianakaviana toko a, toky a, fa tsy hisy mihitsy a izany zavatra izany. Araka ilay nambarako teo koa fa dia fady vehivavy fjkm ny tojo. Tsy mbola voavalinao moa ilay fandeha izy a, hovahako ihany ilay izy. Ny atao hoe vehivavy fjkm tsy ilay ve tsy ilay araka ilay eritreretintsika azy hoe fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara akory izany. Fa misy ny atao hoe haiko fa vehivavy foizina, izany hoe tsy azo atao n'inon'inona mihitsy ao an-tokantrano. Misy lejy hoe vehivavy janga, tsy teneniko intsony hoe inona ny atao hoe janga, fantatsika izany. Misy ny atao hoe vehivavy kamo, izany kamo izany ampiana hoe kamo be tenda, tena tena tsy mety izany, fady an'i Tojo izany, fadin'ny fianakaviana avy aty amin'i Tojo. Ary. Le M farany inona? Inona le M farany? Vehivavy be ambo, maty kambo, tsy mety amin'ny fianakaviana izany tompoko. Ka mino aho fa ao anatin'ny fanambadiana ohatr'izao aho, ny fitiavana mipetraka. Ary rehefa misy ny fitiavana, tsy maintsy misy ny fifampitokisana, misy ny fifandeferana. Aza manahy ianareo. Fa mira lenta ny tokantranonreo na ny avy aty aminay na ny avy any aminareo dia mitovy foana ny ifampitondran'izy roa. Zay ny fanomezan-toky avy aty amin'ny fianakaviana avy amin'i Tojo. Tsy haiko raha mahafa-po an'i dadatoa izay valin-teny izay. Sitraka tompokolahy, telina tompokovavy. Fifamaliteny tsika mianaka fa mifagnabatana loatra fo miato hezany. Voavalinao daholo ny zavatra rehetra fa ny rainy tsy ny voavalinao le hoe hala mitetitety magnatitra sofiny ataoko mba tianay ho fantatra hoe ino fady anay koa mba hazavao kely aminay zay sao de mba fady anareo koa ary zay. Misaotra tompokolahy. Hala mitetina? Hala mitetitety magnakitra sofina. Eny, ny hevitra tsy azo no mampihazohazo a. Satria ohatran'ny nagnazavana ny fjkm manko dia nohazavanao ihany Ny fan eh, ny hevitra tsy azo mampihazohazo a. Ny teny tahaka ny fonosina dia ny mpamono azy ihany no mamaha azy a. Hoy aho hoe voaso ny voanjo ahitana ny tavana arosony dia voaso ny tena ahitana ny hevi-ponosiny dadatoa. Eny ary tompoko le hala mitetitety tompoko de zao tsotra be. Re misy zavatra ataony ka hitanareo fa tsy mety a, aza atao eny anjoron-tragno de fosana de magnaikitra ny sofiny, fady anay zay fa ataovy ampahibemaso, misaotra tompoko. Eny ary. Zanako zany zao. Eny ary. Ah. Tonga ny fotoana ataontsika miharihary fa mahita an'ity fehezam-boninkazo ity tsika dia tsy inona izany fa misy ilay atao hoe kofehy volamena. Efa narahanay teo daholo ny antanantohatra rehetra rehetra, efa nahazo ny fiarahamonina nahazo ny ray aman-dreny a, dia anjaranao indray izao a, Ramatoa Francine. Dia misy an'izay kofehy volamena izay a, nentin'i Tojo. Mahafadia re tompoko lahy, mahafadia re tompoko vavy a, fa tsy hiteny intsony aho angambany a, fa alao i Tojo a no hitsangana hijery ahy, hitsangana hanolotra azy ity fehezam-boninkazo ity a, ary i Ramatoa kely Francine nijery ilay kofehy volamena ao anatiny ao a. Dia avy eo i Jojo milaza izay tiany ambara eo. Misaotra tompoko. Tsangana ary nareo rehefa anazy aloha iny. Ao, aiza hijery azy eo. Jereo avao. Zay reke zany bisibisy. Alaivo, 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 alaivo. Hitantsika amin'izao a, fa any amin'ny fon'i Tojo mihitsy a, nametrahany an'ilay tsanganam-bolo fa tsy hitan'ny rehetra rehetra e. Ao, any amin'ny fon'i Tojo mihitsy a, no nametrahany an'ilay kofehy volamena. Marika izany fa raha azon'i Tojo nasolo io fony io a, dia nalefany ambongadiny any. Nosoloiny an'iny peratra iny sady efa misy an'io amin'ny tratrany io. Hay talen'i Tojo koa io! Hay! Hay kay efa misy maty kay ery. Ao ary, atolory azy iny peratra iny Tojo a. Dia teneno izay teneninao. Atolotra anao ity peratra ity marika ny fitiavako anao. Tena mafy. Atolotro anao ity peratra ity mariky ny fitiavako anao ho mandrakizay. Amen. Eny ary tompoko lahy sy tompoko vavy, iny hitantsika amin'ny tanan'i Francine iny ilay atao hoe kofehy volamena. Tsy hilaza ny tantara momba ny atao hoe peratra aho, fa hozy aho fotsiny hoe marika famantarana fa manomboka androany dia efa mifatotra tanteraka ny fitiavan'izy roa tonta ary ho marika ihany koa Iny amin'ny tanan'i Francine iny a, fa fofombadin'i Tojo a, manomboka androany. Ho an'i Francine, maro hono ny fakafanahy, be ny mpanadala, tsy ianao akory no mijefojefo fa ny mpanadala no fetsifetsy a, dia ataovy ao an-tsaina rehefa tena tsy mety izy a, Dia somary safoy amin'ny molotrao iny tanana iny ho hitany hoe efa vita vatofantsika ny aty a! Fa tsy mila anao tsony. Ao! Tsara tompoko lahy. Mankatelina tompoko vavy. Manomboka izao izany a, dia ambarantsika ampahibemaso a, fa mpifamofo a, Andriamatoa. Izay ilay tetiarana teo. Andriamatoa Rakotondravelo Tojo Nirina, ilay antsoina hoe Tojo, sy Ramatoa kely Randrianirina Emma Francine. Tehaka mafy betsaka tompoko. Na dia nitondra teny ara ny tena dia mbola misy ireo ray aman-dreny izay angatahako am-panajana feno mba hitsodrano azy roa kely sy hametraka hafatrafatra momba ny izany atao hoe fitondrana tokantrano sy ny anatranatra maro samihafa fa ny ahy ny amehezako azy dia hoy aho hoe ny tokantrano izany hono an dia confiance fa tsy ambiance hono an, dia misy koa le hoe fihariana fa tsy fihafiana, tenin'ny soratra masina manao hoe ny finoana ny fanantenana ny fitiavana fa ny fitiavana no lehibe indrindra, fa ny masina ao anatin'ny tokantrano kosa dia misy ilay hoe fifankatiavana, fifandeferana ary fifanampiana. Rehefa misy ny fifankatiavana dia misy ny fifandeferana ary ny mpivady tsy maintsy mifanampy eo amin'ny fiainana. Ary indrindra, tsy ho azontsika ho adinoina ny fanankinana ny tokantrano eo anatrehan'Andriamanitra. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Eto ary aho dia manentana ireo ray aman-dreny rehetra izay hananatra sy hitsotra ny zero kely afaka hitondra ny fitenenana raha mbola misy ambara ihany koa ny mpitondra tenin'ny zatovovavy. Sitraka tompokolahy, telina tompokovavy. Petraha aloha. Eny ary tompoko a, tanteraka tokoa ny fanambadiana, hita teto ny voady sy dina, ka tsiky sy lamako aloha mendrika ny fifaliana. Efa mpivady tokoa ianareo izao raha araka ny fomba malagasy a, nefa tsarovy fa misy fiteny manao hoe. Ny orokoroka mety ho lany, ny vodiondry dia anisan'izany an! Fa raha tiana haharitra ilay fitia dia malakilaky mamonjy manao sonia fa raha atao mitarazoka avy eo hatrany tetezamita an-dRajoelina tompokolahy a! Misaotra e! Ah eny tompokolahy eny tompokovavy. Vita soamatsara ny dinidinika sy ny zavatra izay efa nolazaintsika mianakavy teo. Ka ny teninao Andriamatoa dia hoe mila ny tso-drano, mila ny ranom-bavaka. Koa gn'aiza mahidy an'izany ny ray aman-dreny, ny anadahin-dreny, izay rehetra rehetra afaka mitso-drano. Fa indro kosa nefany, misy fomba fiteny manao hoe, nareo no mangataka ny tso-drano, zay koa tsy mitsahana an'izany, tsy mifahana an'izany tso-drano izany. Samy misy volo manoha randrana ny ato. Na vato manohariagna ka de ho tsofina rano ny kilonga, ka raha fomba ny agny aminay agny de aia ny rano an-tandrom-posy, aia ny vola tsy vaky, indrindra fa ny loharano, tsofana rano amin'ireto taranaka fara aman-dimby ireto, misaotra tompoko. Eny tompoko, ohatran'ny nao tsy mivavaka angamba ny teny fa mijery fotsiny tsika dia tokony efa hitantsika hoe ao angamba ny lehilahy natao. Le gasoil iny le nakana an'le gasoil io efa re agnaty réservoir re ve vao trohina ndray tsy mety. Eny ary. Gasoil io ka aiza no purger ndray zalahy le ao ah. Ô le reto ah. Mbola ohatran'ny mbola reto mantsy izy reto ohatran'ny mbola tsy. Ah, efa anisan'ny efa tafiditra ao anaty réservoir io. Eny ary e. Inona moa le tena an-davitra teo? Rano atoandro fotsy a. Dia? Vola tsy vaky. Vola tsy vaky a. Loharano anie magnana. Loharano. Ary koa misy. Ao ary e. Ao ary. Tsy hiteny intsony ny vavako a, fa ny tanako alou no hihetsika. Ao ary tompoko. Sitraka tompokolahy. Soava tsara tompokovavy. Na eny ary tompoko fa dia fisaorana hono tony Farilavavana ka silamo mihamamiana. Ary ny fisaorana dia fiherenana indrindra fa ny fanorenana ny tokantrano izay atao amin'ireto taranaka antsika ireto. Ka samy misy azonay atao. Fa ny ray aman-dreny tompoko dia ovio vato iainana amin'ny toerana misy. Eo ihany koa ny tanora dia hikapa hono ka hahita ny tongony ary handidy hahita ny vaniny. Indrindra indrindra fa amin'izao vanim-potoana isika izao dia agnatin'ny fotoana famaragnana ny mpianatra amin'izao amin'ny hoe fagnadinam-panjakana na fifindran-kilasy dia mba solova fanahy masina dia ho afaka soamatsara amin'izay tanjona ireny. Eo koa ireo andriambavilanitra ny amin'izany izay atao hoe Taranamama ka biby nahafagnanina. Ho lava andro iainana ary dia hiatotra amin-jaza hendry hony ka hotoloran-jafiafy-tena. Eo koa ireo majinika izay atao hoe kely indrindra kanefa kely mba ho lehibe, harodrodroka ka ho tonga taiza? Tonga amin'izay tanjona iriny. Isika mianakavy izay tafavory eto ihany koa. Dia isaorana ihany satria ny fotoana ohatran'izao moa raha sarotra dia sarotra izany hoe miantso amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Izao tokoa no atao hoe lohataon-devolana ka na miherika aza hitany kanefa tsy navelanareo ohatran'izay fa na kely ara ny antso dia vata tokoa ny nagnatrika, dia vata tokoa ny nagnotrona. Ka tonga tokoa amin'ny sosoro-mambaisarana antsika dia amin'ny fangatahana ny tso-drano. Dia mangataka an'ireo ray aman-dreny rehetra rehetra tso-drano an'ireto taranaka fara aman-dimby izay hanorina ny tokantranony amin'izany hoe tokantrano fiainan'izy ireo izany. Dia mankasitraka mankatelina. Dia hoy izahay hoe faly dia faly tokoa ny fo, ravo dia maravo tokoa ny fo. Fa na dia izany ara dia ohatran'ny samy mba haiko ny mitsinjaka fa dia ataoko foana nareo koa rangaha dia misahirana koa efa dia efa omenay anie izy io e. Solontena fotsiny, ny solontena anankiray mijoro miteny dia efa mety e. Zay ray aman-dreny ao no eo. Eny ary tompoko. Za no ray aman-drenin'i Tojo. Ka tso-drano moa ataontsika dia tso-drano anazy roa zahay mba haharitra hatramin'ny farany. Toy ny lamban'akoho ka dia aina hafetra. Misaotra tompoko. Zay ny antsika rehetra rehetra moa misaotra anareo mirahalahy ihany koa izay nitondra ny teny teo na avy amin-drazazalahy na avy amin-drazazavavy a fa nahafinaritra ary araka ny teninareo tamin'ny voalohany dia tsy nisy ny hoe mafy alain'ny molotra na mafy alain'ny nify na ny malemy alain'ny molotra fa mifandrindra tsara. Ataoko fa tonony tsara izay saingy izao miala kely mipetraka ambody tenina moa ahy ary karazana mpisavika dia raha fanaonay an'io dia mindrery mangitrangitra ohatra raha manakory satria Samy mba manao zo samy mahafoy zaka zay rehefa nomena anareo tanora ny fitenenana. Ah, miala tsiny fa tsy de hoe anay ray aman-dreny reo no hanomboha ny resaka. Ny tso-drano de hatao satria efa agny moa ny farany. Fa re azoko tsara de misy zavatra hadinonareo, koa satria rehefa lasa agny moa zany razazavavy de agny amy tokantragno agny de misy zavatra hadinonareo ry lahy mpiresaka reo satria tsy hahatonga ao ny lamba mafanao an'izy mivady. Zay ihany. Ka izay zavatra izay mba tokony ho eritreretina fa ny tso-drano dia hatao. Lamba mafana ho an'izy mivady. Satria ny solo totovara, ny solo sakarano samy henoko teo izay. Tsy fantako na ny fandrosoana rehefa misy aho dia somary hadinonareo tanora amin'ilay phrase sy ny anona ny tena foibeny. Ka tsy izay akory no misakana ny hanaovana ny tso-drano fa fahatsivana fotsiny ny ahy fa tso-drano atao aloha dia azo resa azo dinihina magnaraka izay. Tonga tonga dia tso-drano ka. Eny ary tompoko ô, ty ary le solo bodofotsy mafana ho an'izy roa kely. Roa lehibe. Ho an'izy roa lehibe. Hevitra tsy azo mampihazo azy an. Isika rehetra moa tsy ary hiteny aby ary ny tonga eto samy hisoa hagnozona fa diso tso-drano an. Dia ataoko angamba fa efa naferin'ny zokiko teo ny atao hoe zandriko teo ny fomba fitenenana ny tso-drano avy taty amin'ny zazazavavy nefa izay atao eto an dia itambarantsika satria efa natambatra ho iray izy roa. Ka ny fo-dranonay dia araka ny teny atao fohy dia fohy amin'ny fomba fitenin'ny Ntaolo dia ny teto fahizay, Soavako tsara, tadiavako mahita, rehefa mahazo mba mizarà. Ay andrano ay. Nefa somary efa mihefahefa manko avy nefa mitaky ny Tsara tompoko. Tsy nampotehako. Zay moa hoe fanambadiana zany androany no fandoany nefa ny tsy fantatsika ny efa any, efa nisy resaka ihany teo mahakasika ny hoe faty nisarahana, zany indrindra no irina sy sarahina. Ho an'ireo efa loajafy eto dia afaka manontany azy tsika hoe inona ny lakile an'izany? Ny fotoana nanaporofo ry izy mianakavy fa dia risihintsika roa irariantsika soa ho an'izy roa kely miaritra mandrakizay an'ilay fanambadiana dia afaka haharitra hatramin'ny farany tokoa izy. Sao dia mahavita tokantrano mainka mifandefitra. Ka dia izay moa izany fa dia mamaragna azy araka an'izay hoe fehin'ny teninareo mirahalahy telo mirahalahy mianaka teo a, indrindra fa io ray aman-dreny dia amaraparagna ny tso-drano sy ny ranom-bavaka dia izao a. Raha hikorisagna am-paosinareo agny hoy dia ho vola zay. Raha himagnam-bala agny dia ho omby zay. Ary raha hitomagny any an-dragno agny dia ho zaza zay ka dia hangetsigesy, hanaranara. Ho avy ny lahy, ho avy ny vavy. Mira lety hihi. Dia hoy aho hoe, Ty rahalahy ho fito fisainana, ty rahavavy ho fito fanahy. Ary eo ihany koa ny tsojan'ny mpanao hira gasy manao hoe, Raha hianavaratra anie ianareo roa, mba hifanena amin'ny bibilava, mba ho lava andro iainana. Raha hianatsimo anie ianareo roa, mba hifanena amin'ny omby, mba hahomby amin'izay rehetra atao. Raha hiakanjefana anie ianareo roa, mba hifanena amin'ny takatra, mba hahatakatra ny hevi-petsy ataon'ny olona aminareo. Raha hiatsinanana anie ianareo roa, mba hifanena amin'ny sokatra, mba hisokatra aminareo ny hasambarana, na ety an-tany na any an-danitra any. Maleova mahalasana tompoko. Tonga dia mikisikisika anaran'Atra, managna lahy, managna vavy, marentatra ny fanahy. Eny ary tompoko a, mbola mila ny ray aman-dreny. Inona no dikan'izany Ramatoa? Ny fahasoavana tokantranonareo. Misy fitenenana ntaolo tompoko manao hoe ny tsinay tsy mba vatsy, ny kibo tsy mba lambosina, telo eny adidin'ny takotra, mandrako-poana adidin'ny takotra, mandrako-masaka adidin'ny takotra. Ka inoanay fa ianareo tsy hanao tahaka ny takotra ka handao masaka fa efa nisy sakafo nomaninay tompoko ka manasa anareo izahay hiara-hisakafo aminay. Tongo-dava hono tompoko no ahitan-kanina fa ny vava tsy ambina no ahitan-doza fa na roa aza ny lavakorona sarotra miaina. Sarotra tokoa ny miaina amin'ity tany ity. Hoy aho aminareo roa hoe hitady anie ianareo mba hahita. Any a? Eny eny, vao tsy mamaly dia za tsy manohy. Tsarovy anefa fa karama ividianana vary fa ny latsakavana maharary a. Sa tsy zany? Eny hoe. Eny hoe. Rehefa boka ny kibo salama ny saina fa soavaly loha raha mety ho zaka batay. Ah, eny zaka zany. Eny tompokolahy, eny tompokovavy. Eto mbola ho gaga isika eny an-toerana eny hoe fa mbola hilaza inona indray ity rangahy ity. Hita tamintsika tamin'ny tato amin'ity tokantrano ity fa dinidinika eto koa no natao fa tsy kabary. Raha kabary mantsy no natao dia tsy teto amin'ity toerana ity tsika no nitoetra fa tany amina tany malalaka anankiray. Na izany na tsy izany aza efa niomana ihany izahay tamin'ny laona anankiroa tamin'ireo fanoto maromaro nieritreretinay teto amin'ity toerana ity. Nefa na laona anankiray aza nandeha dia hitantsika fa fotsy ny vary sa tsy fotsy izao? Fotsy ny vary. Laona anankiray reserve fotsiny. Hay ilay laona anankiray nandeha teo efa laona vato. Tsy sanatria akory mihambo izahay fa ho am-pitenenana ihany izany ary teny fanoharana fotsiny ihany. Na izany na tsy izany aza mbola misy ny fitenenana kely mba tianao hatao. Ka rehefa alohan'ny handray fitenenana dia na dia taratara ihany aza dia tsy maintsy manao azafady ihany aho. Manao azafady aho satria hiteny, manao azafady aho satria hivolana. Tsy maintsy alako ihany koa ny tsiny araka ny nataon'izy roalahy teo satria ny olona tratran-tsiny dia tsy mety eto amin'ny tany ama-monina. Ny olona tratran-tsiny raha manisa isa dia latsak'isa lava amin'izay ataony. Raha manisa roa, roa noana lava. Manisa telo, telo vaniny ampanalava izao. Manisa efatra, mihita rano efa ny vay, mihita tanety efa ny lambo. Manisa dimy, dimy dinihan'ny varatra. Manisa enina, mandehan-dava amin'izay atao. Manisa fito, fito ampitaha ny zavatra ataony. Eny fa na dia manisa hatrany amin'ny folo aza, folo ampilaham-bintana ary volaka an-datany. Ka tsy te ho azon'izany ary izy mianakavy. Ka dia ho alako ihany ny tsiny. Inona ny zavatra tiana ambara? Hoy izahay manao hoe, Eh, rakitra afo-bolamena re iny faran-danitra andrefana iny. Jenitra fialotralotra ireo rahona eram-panala. Miha-koa tsy taratr'andro mangika tendrombohitra 12. Manitra ve ny voninfanja renisika ny eto amintsika kosa lany manahoana? Masaka ve le loha-omby iarahako homana sa manitra le vary iarahako andotra? Lohako. Tsia, tsy any loatra le izy. Tsy manitra ny loha-omby iarahako homana ary tsy manitra ny vary iarahako andotra. Fa tanteraka androany teto amin'ity tokantrano ity ny fanorenana ny famofoana an'i Tojo sy Francine. Ka hoy izahay manao hoe, Sambatra re samy sambatra re, Rovan'Ambohimanga. Manana ny Ambatometoendro atao fitazatazanana. Tretrika raha samy tretrika ireo olona eny lafy. Manana ireo alana viavy atao fialokalofana. Fa sambatra ary samy tretrika kosa na izahay na ianareo nahatanteraka izao fanompoana eto androany izao. Ka hoy izahay manao hoe, misy tsianjerin'ny ankizy manao hoe, raha misy manome zavatra ho anao, kinga miteny hoe, misaotra tompoko. Zay moa zany fa de araka ny resaka zay nifanaovana teo moa de efa fotoana fankasitrahana fankatelemana feno dia feno tokoa natolotra anareo. De araka ny tenin'ny mpitondra teny teo moa hoe ny kibo sy lamosy ny antonay fomba vavy de mba misy zavatra mba iarahana korahana sy mihinana moa zany io de. Alohan'izay nefa re ohatra mbola misy alina moa dia alefalefaso ihany fa raha gnay any sasarotiny io. Inona tena vao tenenina io? Inona koa moa kalandriana? Fa zanakay angamba ataontsika hoe tsara ihany satria mbola misy ampahany zao ny anahy ny viliako, mbola tsy manena ny sotroko. Za zany bien aimé ny fiantsoana anahy. Bien aimé? Ay, zany hoe zanak'i madame Aimé aho. Dia nasiany bien fotsiny teo alohany. Satria hoe zanako lahy ty a, hitondra ny anarako. Bien aimé zany a, manao présentation aminareo. Zany hoe tokony ho tsara zany nareo. Tsy tokony, fa tena tsara mihitsy. Tena aloha. Dia tokony mantsy a, tokony andeha ho aty a, tokony andeha hiasa tanimbary a, nefa a, aleoko ihany matory aloha. Dia maleme mantsy ny a, raha marina zany zao ny feazo tokana, azonareo? Ka ny fifankahalana ohatran'izao zany ilaina. Fa ianao zao raha hitako rahampitso ery amin'ny taxi be ery dia hitsahanao ny kiraro hoe vao rangahy ty e. Fa ahoana ianao no mifanitsaka aminahy fa samy mandeha vazaha ihany ty. Ka le présentation zany a, atomboka amin'ny anarako aloha zany zay. Zay miraharaha mantsy ny teo mahatonga raha nanonona an'izay. Hoe midika ho azy zany ny fankahalalana sy fankahafantarana satria ny fianakaviana efa raha natadidy nareo a. Izay mbola tsy teto zany tamin'ny fotoana nanaovana fisehoan'i Tojo sy ny Francine. Za no tonga nandresaka. Dia nangataka tamin'i Tojo aho a, izao no teneniko taminy. Ianao ve vonona handeha hatramin'ny farany? Izao no nataon'i Tojo. Inona ary ny dikan'izany teny izany? Fa ny porofon'i Tojo izany fa vonona handeha hatramin'ny farany izy satria izao a. 2 taona angamba zay sa ohatran'ny efa fotsy ny volo dia tsy mahatadidy a. Le fisehoana zany e. Zay indrindra. Aa iny a, azonareo? Ny anay zany iny a, samy betsileo ny mafy ny toaka ry mahery. Azonareo? Ay e. Ka ito zany ny anay androany a. Terere anay mihitsy io. Tanàna io a. Tonga miteny ny any an-tanàna fa izy milay be. Ka ina moa zany toko a fa miriaria anay fa tojo an'i Nirina. Tsy anay io, tsy amelanay io. Fa giazanay. Le hira indray zay ny anareo, giazanareo azafady. Giazanay ity. Anay io hanomboka androany. Fa nanome toky izy a. Ary tanterahana izy. Dia kosa aloha amiko a. Tsisy idiran'ny resaka hoe propagande na fampielezan-kevitra fa ny tanterahana izy fa ny tokony fitaka fa ny ataony mikolokolo mandeha hatramin'ny farany izy. Zay zany a, mba asio tehaka kely aloha. Fa ny lehilahy a, ny atao moa lehilahy koa ny a, mifehy ny lehilahy. Ny kolokolo zay androany. Fa mba resaho ny an'i Francine tsy fantany izay filazanareo tany fa io aloha no nandidiako zany nametraka ny fanontaniana hoe nareo ve vao nandeha hatramin'ny farany? Vita moa ny nitondra an'le valinteny tamin'izay fa hanao an'izao koa izy tamin'io. Dia ny porofo ny androany zany a, dingana faharoa, fahatelo, fahefatra, rahampitso no hilaza azy fa zay zany momba an'le fampahafantarana teo raha ohatra hoe misy ny vonona hanohy ny an'le présentation a. Dia natomboka amin'ny tenako aloha izy izay a, Bien Aimé a, zanak'i Madame Mimi a, avy ao Mokoa a, ao amin'ny trano lava. Izay izany. Ah, Sao mbola misakafo anao? Ah, sao mbola Ao ato ny atolotra ato aloha dada sy mama ko. Tsy miady e. Dia manarakaraka zoky ramatoa. Ramatoa Sakisa ny anarany. Sakisana? Manarakaraka Zanany fitia dia tiavina i Makasary io e. Tiavina ay zay. Atao amin'ny dadanay amizay rehefa mitsy e Dadarazy! Dadafara iza moa zany? Faranary sy dadanay zany. Fara faravavy sady dadanay. Ito nandro, ito. Ny miteza kely io, dia maro fara dia maro dimy dia amin'ny fialana. Zany re azoko. Dia Bebeto manarakaraka anazy. Io zanabavy io e, io zanabavy io i. Tolili, tolili manarakaraka. Zanany aho, zanany, zanany nareo. Efa tonga dia fantsy lalina be zany mena zany. Irona aloha tsy hiteny a. Raha mora hoe ny menandroa ny tady a. Zay zany. Manarakaraka anazy zany tontolon'ny misy tonton zany ô, zany manavavy. Io zanavavy io, ngeda be io. Tonga dia teny momba anazy fotsiny atao fa Zoky ray aman-dreny io zao mba anjaranao ary. Ao ary moa fa atao hoe ny fotoana zany arak'izay a dia mahafinaritra ary mahafinaritra hatrany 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 ny tohiny. Ah, misy ny atao hoe mofomamy a izay eto anoloanantsika eto amin'izao ora sy minitra izao. Raha ho an'izay efa nahita an'ity soratra ity dia misy hoe Tojo Nirina sy Francine. Ary ny daty androany, voasoratra ato amin'ny boky volamena izay. Ny mofomamy dia mariky ny atao hoe mamy ny fifankatiavan'izy roa kely an, ifampizarany amintsika mianakavy. Ary ny mamy dia tsy misy tohiny eo aorianan'izay fa dia hoe mamy mandrakizay. Ka raha tonga isika amin'ny atao hoe fizarana ity mofomamy ity an, dia marika izany an, ifampizaran'izy roa ny mamy amin'ny fifankatiavany. Ary ho mandrakizay anie izay zavatra izay satria izay ny tsodrano nomen'ny ray aman-dreny teo hoe faty nisarahana mandrakizay fifankatiavana izay. Manohy fotsiny aho satria efa betsaka izay voalazan'ny teo aloha ary manohy fotsiny aho te afaka hoe mifampizara ny mamy avy amin'izy roa isika. Ka ho fanombohan'izany a. Dia efa mitsadika eto ny fandrasa. Io izany no anamarihana fa hanapaka izy ireo handidy. Ka manoloana an'izay dia hangataka an'izy ireo tsika hitsangana, hizara sy ho marika izay hoe andron'izy ireo kely izay ny androany satria nosoratany eo amin'ny androny. Na rahoviana na rahoviana dia ho tadidiny izay ary tsy ho afaka ao an-tsainy ny andro androany. Dia rariny sisiny angambany a, raha izy roa kely a no avelantsika hisantatra an'izay fanapahana an'ity mofomamy ity izay. Raha misy ny an'ny fitenenana dia omen-dalana ary omena. Manomboka androany dia Jesosy Kristy manapaka tokantranonay. Velonanareo roa izay sady mandray ny antsonareo. Aza miafiafy nareo fa tena manara-piso nareo a amin'izay lafiny izay a. Tapaho aloha ka, tapaho aloha. Masa matsiro nareo a. Ato aloha ka. Ato aloha. Aza miafiafy misy tojo a. Be nareo kely. Laizy tsara anao a. Zay, zay, zay andrapise zay. Tena be. Eh, mpanao gazety efa ao a. Isa roa telo. Ny tokantranonay. Averina makary. Manomboka anio androany Jesosy Kristy mandidy ny fiainam-tokantranonay. Merci. Bisous, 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 bisous. Zao. Asivo anakely ao. Nenay, nenay tsy misy an'ireo gâteau ireo fa le gâteau pampoko. Makalatsy, zareo no avadiny lahy. Tena tsy mety ka tsy Natao mafimafy koa izy ity. Samy manana ve? Kay le izy tsy mahay manapaka fa miara-manapaka, miara-mivory eo. Fa tena. Zay le kolontsaina tena. Fa le Natao matamata kely fa raha tsy niandry tsy navelandreo fa asimo zany. Any ianao ve? Crème kely. Zareo reo zany efa mba niaina ny tany zany, niatrika. Eh, aza manao vava. Zay no fa manao vava. Aza manao vava. Anao. Tsy manao vava ianao satria zao, azonao. Le taranaka zany tena fiainao no hamehana azy. Mifahy mifankahita izy e. Akory moa tsy hanaraka an'izay. Anao zao ty, anao. Anao misy mandeha makany Toliara, anao zany no mifankahita. Tsy fanambady an'io aloha. Anao zany raha misy zanakanao lahy. Aia Beneme! Akory moa Zafinao dia eto isika aby. Fa ny andro mahafinaritra zany dia ina itoy? Fa isika zany zao atao hoe ny avy amin'izany a. Tena kely aloha e. Ah, ina moa le e? Le feo voalohany ma. Zay. Meo le feo ry eo. Meo le feo a. Aiza nareo e? Meo le feo a. Zay o. Vahiny any aminareo. Toerana ohatran'izao. Eh, ah, ahoana moa le izy fa za feo voalohany ara vao tsy manao nareo a. Aza mamaly ianao fa Tsy atao mahitsy manko le izy. Mety Ah, izy moa le izy moa le eh, Atao mahitsy na Mety avy eo manko zany. Aiza ty mena teo aia? Hola Koto! Nahazo anao zay manko zany hoe mbola tsy niainanao le toerana tany narary taminao de zao izy fa raha zay zany ny andehoana aminao zao ka tsy miovaova amin'ny toerana misy ato tsotra kely le za tsisy dika fa mbola ilaina sifany. Fa zareo reto azonao diso hoe tia an'Ikalakely dia hoe nefa ny amin'ny toerana niaviany tsy mety azo intsony. Azonao zany dia zao fotsiny izy hoe misaotra ny anezaka zany hoe ny toerana misy amin'ny fomba zany manisy soatoavina ny tanàna zany na tambanivohitra kely Aiza, aiza izy? Aiza? Ay, vadika makasika. Aiza ilay rangahy ito? Aiza e? Eo moa dakana nalefa nalefa nody izy. Azafady a. Yo, manao azafady tompoko, manao azafady e. Azafady tompoko. Mangataka fitenenana dia omentsika azy ny fitenenana arak'izay. Tsy dia ho lava teny lava indrindra angamba ny tena. Fa misy fitenenana manao hoe raha ny faran'ny vilona hony a dia ny omby ary ny faran'ny omby a dia hena ary ny faran'ny hena dia protéine ny faran'ny protéine dia herim-batana ho an'ny olombelona ary ny faran'ny olombelona dia vovoka. Ny tiana ambara amin'izany a, misy farany ny zava-drehetra. Tsy sanatria akory hoe voky izay dia nandao an'ity tokantrano ity, na voky izay dia iny fa hangata-dalana. Farany zavatra azonay teto a, raha vao nanomboka niditra izahay, nivoainareo vavahady. Raha nandona teo am-baravarana izahay, Novainareo trano. Raha nangataka ny mba ho fofombady izahay dia nomenareo tsy nisy sakantsakana. Tsy nisy nanao kaly tsy taka-balia teto ary tsy nisy nanao tombana tsy takatry ny mpividy. Na izany na tsy izany aza anefany an, izahay ato amin'ireto fianakaviana ireto an, dia sahala amin'ny landim-boatavo ihany. Ny sampana atsy. Ny sampana roa. Ny andro koa nefa an'ity efa madivadiva efa mihariva ihany. Ka zavatra atolotray dia fisaorana. Fisaorana tamin'ireo zavatra marobe izay natolotrareo anay. Nefa na izany aza Ny voaloham-pisaorana dia ilay Andriamanitra ao an-tampon-doha satria raha tsy teo ny fitahiany dia tsy tanteraka izao fotoanantsika androany izao. Ary manarak'izay koa dia misaotra anareo ary misaotra anay ihany koa izahay. Noho izany izany misaotra antsika isika. Ka misy fitenenana manao hoe tonga tsy miarahaba na mantezitra. Lasa tsy manao veloma na mahasosotra. Itsika anefany korotandrotana milamindamina ihany ka raha hifandray tanana tsirairay eto tsika dia mety vao maika mikorotandrotana milamindamina noho izao. Ka mba ho solony fanaovam-beloma dia mangataka tanana ankavanana ako ho atsangana rehefa ao aoriana ny fitenenako rehefa avy eo. Ka hoy izahay manao hoe. Misy fitenenana hoe malaza vanona mehana kanefa tsy nitondra voasary ho an-jaza. Raha niroso teto amin'ity tokantrano ity nefa izahay dia tsy navelanareo ho toy izany fa sady nahazo fofombady izahay, nirosonareo sakafo, mbola nitondra ihany koa ny voasary ho an-jaza ho entana any an-tokantrano. Ka hoy izahay hoe setraka sy telina re tompoko ka valiana raha mahatsiahy. Misaora tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Mba ho valiny, mba ho setriny fanaovantsika veloma dia atsangantsika ny tananantsika ankavanana dia avy eo tsika mitehaka daholo. Azafady ndraika moa fa vao misy tohiny. Miteny tompoko lahy sy teny tompoko vavy raha tsy mifampalahelo dia miteny fa anareo manao veloma dia ny anay dia tsotra ihany misaotra era-po era-tsaina mankasitraka mankatelina dia ny zavatra izay fanaovantsika samy mba ho erana samy mba ho tapa amin'ny fahaverana ary ny fiainana izay iainantsika dia hitohy amin'izay ihany ka hoy izany hoe efa nomenay moa ny anay e. Dia tsara tso-drano na tsara ranom-bavaka, dia veloma majinijinika, veloma soavatsara, tsy ao akory efa tonga ny dingana magnaraka ndraiky kosa dia mankasitraka mankatelina. Zora tompoko! Mankatelina mankalaza. Ary hatrany ariny diovy. Fa mbola tsy matory. Efa olona tsy manina. Ny tsy hoan'ny adalako no ety any. Hoaniko ny. Tsy hoan'ny adalako. Tsy hoan'ny dia ety any.